RN 95.2 manolotra ho antsika. Senasena, tantara nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo hanome aina ny tantara. Tomoana Caroline, Aina Cristal, Kela Maniefa. Niaraka tamin'i Tahina Nantenaina ary Andry Tafita Michaël. Nandray feo mendrika fanomezana. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia ela. Anio ny fizarana faharoa sady farany. Ireo tantara izay vokarinay eto amin'ny Radio Ny Antsika, 95.2 MHz, dia mijanona ho fanana ny onjam-peo. Koa ampahafantarina isika tsy hizara na hanaparitaka izany intsony raha toa ka tsy nazahoana alalana. Mankasitraka tompoko. Kay. Tena ohatran'ny maharary izany lohako izany ka. Ndry, makafoka ve ny akama e? Sss! Toaka kely iny koa ve dia hampakafoka e? Billy angaha dia manaiky aho? Jereo ity izy fa mbola matory foana. K'inona fotsiny izany no mamparary ny lohan'lah eo re izany ka? Sa alina be vao natory? Nareo koa anie mihanihany loatra e! Zara no tena natory aloha beko ary lasa aiza vao maraina hoa Mitia e! Lava tongotra koa iny ka! Lasa any ivelany any izy fa te halala raha e! Misy mitabataba vao maraina any dia nijery an'izany ihany kala. Hay ve e! Tena mba tsy henoko indray izany a! Ary natory be mihitsy ara izany. Fa tsy natory lohanay kosa aloha e! Sotroa foana toaka fa zakanareo io e! Ary tsy azoko mihitsy izany resaka izany an! Izy telo indray hono no natory alohako. Fa tsy azoko anie izany resaka izany ry Telina e! Inona izao no tsy azon'lah amin'izany e? Izany kosa kay Mitia ka! Tena hafahafa ry reto a! Aa! Tady tsy ho tamana aty sahady ako! Fa misy inona ry kala? Eny tokoa, maninona raha ity miresaka fa tsy ilaozana mitabataba eny am-baravarana eny fotsiny e! Grave ny zava-nisy tao anie e! Fa inona ary izao mitabataba be izao e? Mbola matory foana koa ve ry Billy a? Efa hoe grave hoa ny zava-nisy tao. Ka tsy tonga dia lazaina fa efa liana anie Tahiry sy Telina matoa miandry an-dry be tsy miteny e! Izay aloha dia marina e! Tohizo akia! Ary mipetraha fa inona ary ity? Ka zao ay e! Mila mailo tsara tsika fa nisy olona roa tao a! Samy tsy nisy voamaso ilany avy intsony le teo ampita teo e! Ny tompon-tanàna aza sahy nidalo atao an'izany ko maika fa tsika vahiny! Tena niorina anie reto ny atidohako nahita an'le tovolahy tsy nisy maso fa loharan'le tsy vanona tao e! An! Fa tena marina ve ki izany a? Eny hoa! Humm tsy hijanona aty aho reto fa ndao hody ka! Tena kozy raha tsy matahotra koa ny bandy le aza. Ndao rangaha atao ny fikarohana dia maraina ke tsy mijanona hariva any ivelany any ka. Ka tsy maintsy atao anie ny fikarohana ry Telina e! Zao mihitsy ary tsika no tokony hiezaka hikaroka mafy. Miankina amin'io no ahafahantsika manohy ny fianarana mpikaroka ataontsika. Eh, tena marina aloha izany e! Fa tena aleo tsy misaratsaraka mihitsy raha izany ka! Eny e, marina tokoa izany. Fa saingy ny sangy ratsinareo ry lalao mba ajanony fa mahakamo eo indraindray ka! Soa ihany aho tsy misangy intsony raha tsy rehefa te hisangy. Eish! Ao fa tsy hanao intsony e! Ary mandehana mba mahandro ny iray aminareo dia ny sisa mandamindamina kely dia lasa avy eo e! Voaray lehibe a! Tena mbola marary foana izany lohako izany ry Telina. Tsy haiko hoe naninona loatra ary. Izany ve? Vokatry ny sangana ataonareo ihany izany raha fahalalako azy. Hum? Tsy azoko. Fa vokatry ny sangy ahoana moa? Hazavao tsara hoe. Ndry, izany koa ve dia tsy azo ry Tahiry a! Vokatry ny sangy ratsy nataonareo omaly hariva. Vao mainka tsy azoko mihitsy ny tian-dry lazaina. Omaly hariva anie ka natory aloha be e! Zara tsy nisakafo ka hoe sangy ratsy ahoana? Hum, mody mitapy koa ve nareo sa ahoana e? Vokatry le mitsipatsipaka nataonareo ireny. Zao nefa tsy mahazaka rehefa marary ny loha. Mitsipatsipaka hono? Tena tsy tsaroako izany marina. Eh! F'inona ity midororofo ity e? Efa hoe vokatry ny sangy ratsy natao daholo ireny. F'inona foana izany sangy ratsy lazain-dry izany e? An? Tsisy an'izany fa natory aloha fotsiny aho ny tsaroako dia maraina sady ny andro. Zay. Ohatra. Fa tena tsy nahatsiaro tena tokoa izany nareo ry lahy? Raha za manokana aloha tena tsy nahatsiaro fa dia natory be aho. Mihintrintro ohatran'ny tany amin'i Bebe Rasoa iny nareo ry lahy omaly hariva e! Nitady kifafa mihitsy aho ry Resy Mity dia nahitako. Fa nareo indray no niafina anay. Mandreraka mihitsy itony. Marina daholo ve izany e? Ny hany tadidiko dia le Billy avy nanaitra an'i Mity iny an! Niafina izy dia za natory be dia zay. Hafahafa indray izany ka. Hay tena tsy nisangy izy roalahy tamin'iny. Fa ny mahagaga anefa dia hoe taiza izy roalahy raha marina tokoa hoe tsy nahatsiaro tena Tahiry. Tsy tao an-trano anefa izy satria efa nosavaina iny tao. Tena mistery izy izany ka. Ary aleo manao ny atao ka. Maka aloha aina fa sao dia reraka dia sahirana ny atidoha e. Tena tsy henony intsony ny teniko marina. Aleo tohizana ny atao ka. Telina a! Avia ihany ndry tantaraiko zavatra e! Ahoana akia? Misy inona? Hafahafa akia ny zavatra nitranga omaly ireny. Hafahafa ahoana? Sa ilay ramatoa be iny izany? Iny hafa ka! Fa nahazo azy roalahy e! Niresaka mantsy izay sy Billy dia tsy ao mihitsy izany izy fa hoe marary loha hono. Hazavao tsara aloha hoe akia e! Hitan-dry e! Nitantara tamiko izy hoe marary loha dia nolazaiko azy hoe be sangy loatra hoa ianao mantsy azy dia izay no nahavoa anao. Dia notantaraiko azy daholo ny zava-nisy omaly hariva. Fa tsisy tadidiny akory anie e! An? Ie. Ka na i Tahiry koa azany akia milaza ohatr'izany e! Tena hafahafa marina akia ka! Eny ho'a. Aleo rehefa any an-trano dia miresaka milamina fa ataovy aloha ny atao e! Hum, eny kia. Mba lalina koa ity zava-misy vao iray andro nahatongavany ity ka! Faty olona sisa no tsy hita. Hum. Mila mailomailo fa tena misy tsy milamina aty. Hum, aleo tohizana ny atao fa tsy variana eto. Any an-trano indray mandinika lalina. Tena tsara be ny asan'ireto miaramila vaovao ireto. Tsy nisy ora telo akory dia azon'izy ireo ny voamaso roa. Aleo omena mission hafa indray izy roalahy re. Tarika an'ireny vehivavy ireny indray aloha ny ampanaovina azy. Humm mety izay. Fa aleo aloha miantso ny masina e. Masina ianao dadabazy. Masina ianao dadabazy. Mahery indrindra amin'ny razana. Foa! Foa! Mpanjaka eto Andranovato sy ny manodidina. Masina ianao. Masina ianao. Mitenena amin'ity mpanomponao. Foa! Foa! Mitenena amin'ity mpanomponao. Omeo hery izy roalahy. Foa! Foa! Entina aty ny namany. Foa! Foa! Tsy maintsy misotro rà a! Foha! Foha! Eka ozy! Masina ianao dadabazy! Masina ianao! Aleo hikarakara fanafody amin'izay ary. Ory mitia, fa aty anaty ala ve hoa dia tsy maintsy misy bibidia foana e? Raikitra indray bilisin'ny tsy fahamatorana a! Tsy izany fa lasa saina mandinika an'io fanday amin'ny akanjon-dry io. Aiza izany? Mama a! Esory ainga izany ry Billy a! Hay tsy izy io fa ravina ô! Raikitra indray ilay sangy mahery a! Tsy miresaka amin'ity intsony aho manomboka izao. Mahasosotra tsy. Ssss! Aza mba manao an'izany kosa e! Zara ange mba fanina e! Sady. Ataovy foana fa tena tsy tia ihany aho farany. Ndry. Pili a! Shh! Sao sahady dia manao a! Vao eo ve nama ny olona no miteny? Pili! Pili! Atosiko eny jereo elah fa ataovy anie e! Ory Pili a! Oay! Pili! Tena lasa mihenjana be sy mangatsiaka be Pili marina! Aa! Aleo mitady an'i Telina sy Tahiry haingana aho ka! Tahiry a! Tella a! Mihitsy e! Nareo sy Billy mihitsy izao no tadiaviko. Za koa anie tena mila anareo maika be e! Tena loza akia fa andao aloha hamonjy an'i Tahiry a! Antsoy haingana Billy! Tena mila anareo maika koa hamonjy an'i Billy raha tsy tena important ny antsoinareo anay. Fa misy inona akia? Hafahafa indray ny zava-mitranga ao e! Fa tantarao aloha haingana aloha ny an-dry e! Fa ahoana koa kia? Sao e! Loza nefa nihenjana be sy mangatsiaka be tampoka teo Billy e! Tena tsy haiko hoe naninona nefa vao avy niresaka sy nisangy teo izay. Ahoana tsara? Eny hoa izany e! Tena marina ve kia? Ka ohatran'izany koa anie mahazo an'i Tahiry eo e! An? Tena loza kia ka! Dia inona izany ny ataontsika? Andriamanitra ô! Fa ahoana loatra ary izany e? Andao aloha vonjena izy roalahy ka! Andao atao izay hitondrana azy mody. Andao ary aloha Billy no bataina voalohany fa iny mba maivamaivana e! Avy eo tsika mibata an'i Tahiry moramora. Ndao ary! Soa ihany fa tsy lasa lavitry ny tanàna isika marina. Ary andao malaky fa ato ambadika kely ato izy no napetrako. Aiza akia izany? Teto ve? Andre akaiky ô! Fa nankaiza teto ki Billy? Tena teto mihitsy izy no navelako. Jereo fa mbola io ny dian-tongony e! Mahagaga ahy koa ki izany ka! Ary sao ary mba manao sangy ratsy indray a! Toa tsy mino aho ka! Andao aloha hamonjy an'i Tahiry ary dia hita eo indray e! Mihazakazaha fa ato ambadika ato izy. Eto akaiky eto akia. Ry! Tsy eto koa anie Tahiry ry kely e! Tena raikitra indray sangin'ilay mahery fisangy ireny ka! Alao any akia. Shh! Nefa anie akia ohatran'ny tsy misangy ihany Tahiry teo izay e! Tsy mino aho hoe mahavita mampangatsiaka ny vatany izy. Tena marina tokoa. Dia lasa aiza izy roalahy nefa e? Tena hafahafa ka! Andao akia ndeha hody fa efa miteny sasany koa izao ka! Any an-trano miandry azy roalahy fa tonga any foana ireny. Andao ary e! Aza adino iretsy fitaovan'izy roalahy iretsy. Samy mitondra iray avy. Tena misy eritreritro ratsy momba an'io ramatoa be io saingy hum toa tsy mino aho ka. Tena lasa tsy mino aho hoe sangy izy roalahy satria ireto tokoa ny fitaovany. Aleo mody mihitsy aloha dia any an-trano misaina tsara ka. Ity ento nen'i Billy kia a! Dia aleo entiko ity an'i Tahiry ity. Maharary ahy izany lohako izany marina. Fa aiza koa ary aza izany toa manakoako be ny feoko e? Dia maninona aty aho dia aiza izy telo? Eh, ato koa ohatran'ny maizimaizina tsy ahitana inona izany. Misy olona henoko miteny izany fa aleo anontaniana ka. Misy olona ve ato ô? Iza izany e? Mandre anah ve izany ô? Tena feo an'i Billy izany. Billy a! Billy a! Za ihany lesy ty a! Tahiry! Fa manao inona akoly ty tsika? Avotra fa tsy za rery kay no ato. Aiza elah zany? Manatona aty lesy fa hanatona moramora any koa ah. Eny lesy a! Fa manao inona ato ah tsika e? Dia aiza izy roa vavy sa ato koa? Tena tsy voavaliko daholo ny fanontanian'lah fa aleo mifanatona e! Eny ary e! Efa tia miroso moramora aty ah fa miroso koa lah ty. Ry miaramila! Iza izany ry Diry Tahiry a? Tena tsy haiko lesy fa feo efa henoko fotsiny izany a! Tena aleo atao mahery ny fanafody fa mitady ho tonga saina ireto. Aleo aloha afafy ity. Inona lesy izany rano mangatsiaka be mifafy aty izany a? Zay! Ary aleo baikoina amin'izay ny miaramila fa efa mety iny. Ry miaramila! Anao iraka nareo zao ka henoy tsara a! Ahoana? Vonona? Vonona tompoko! Zao ary. Ataovy izay hitondranareo azy roa vavy ho namantsika. Tsy voatery izao dia izao nareo no manatanteraka an'izany a, fa afaka iray volana. Manaiky sa tsia? Eny tompoko, manaiky. Manomboka izao koa dia tsy maintsy anaovanareo ireny rojo vy misy hery ireny. Ary mandehana amin'izay fa sao lasa sainao izy roa vavy e! Eny tompoko. Tena tsy matotra mihitsy ki ireo ka. Hay mody nanao izay nahavariana antsika fotsiny izy roalahy dia nody natory. Eny hoa akia, izaho kosa aloha tsy miasa loha amin'ireo intsony e. Ny olona fotsiny no mitebiteby sy matahotra amin'ny sangy ratsin'ireo. Tena marina mihitsy kia. Za efa nisaina hafahafa teo hoe nasian'ilay ramatoa be iny fanafody izy roalahy. Inona akory fa kay be sangisangy fotsiny. Nefa na izany ary, tena nahagaga ihany ilay nangatsiaka be tampoka iny kia Billy a. Mahay zavatra mihitsy izy roalahy na miditra be tampoka iny ary ka. Chut! Aleo any za fa andakoriko aloha mba hanaovana sanga mahery rehefa izany ihany e. Aza dia mampime kia. Ka raha izany, aleo tonga dia lemako amin'ity rano mangatsiaka ity izy roalahy matory ireo. Andao tokoa ry kala. Chut! Ary aza miteny mafy sao henony io ka afaka miala izy e. Eny ary e, fa tonga dia alefaso e. Mifohaza fa may ny trano e! Efa io ny pompier. Kay le ty! Ndao hivoaka tato aingana Rata! Mama! Andao ry zareo a! Tsie! Tsie! Inona koa ary ity mifanaitaitra ity le? Jereo ny olona lena tanteraka! Voa an'izy roa indray tsika tamin'iny a! Hay ve ka mba mety tezitra ianao ity ry Billy e! Atao foana e! Samy mahay anie tsika e! Mbola aiza ny azo anareo e! Nga moramora no namelanareo anay tany anaty ala teo an! Nenareo kosa raha mangatsiaka be iny no alefa aty aminay aty e! Ny bandy efa nanonofy ratsy iny teo. Fa nanofy ratsy ahoana amin'ity andro atoandro koa ialahy e? Za koa raha sady hafahafa be tsy. Sady tsika mitsam mihitsy ny tao a! Afaka tezitra foana anie ialahy ry Billy e! Marina eo e! Fa inona re ty zany nofy ratsy misy anah zany rata? Nenah koa anie nisy anlah e! Tao anaty lakavy ah a, de gaga avy eo hoe nisy olona niantsoantso tampoka. Hay elah no henoko. Saingy hifanatona tsika roalahy a, de nisy olona niteny tampoka hoe, ry miaramila! Natahotra be aho de nanontany anlah. De tapaka teo fa taitra aho. Tamin'iny angamba ny leman'izy roa vavy rano mangatsiaka. Tsapako nisy nandena mihitsy aho mantsy. An? Fa tena marina ve lty e? Eny hoa! Tena ohatran'izany koa ne le nofiko e! An? Hein? Feon'olona efa henoko ilay niteny hoe miaramila iny an! Mahagaga lesy izany nofintsika mitovy izany le! Eto hono dia nitady fika ampitahorana anay indray. Shii! Tsy misy azonareo amin'izany intsony eo. Hita hoa Kiko. Ary aleo izay hanokonay hikarakara sakafo dia matoria aloha fa tsy rediredin'adala ny lisany. Eny hoa e! Ao fa adala izay. Humm dia afaka tsy mino nareo fa ndana ataovy ny sakafo aloha e! Ary aza mibaikobaiko eo ry Billy fa avia ampireto ny afo a! Magie magie mirehitra ny afo e! Mahita atao koa letitsy. O Rabily a! Hum? Tena nandinika lalina lesy aho fa hafahafa tokoa iny ka! N'inona lty izany? Dia nofintsika roalahy lesy e! Ohatran'ny mahalasa saina zany a! Aiza ve ka tena hoe mitovy tsy misy valaka mihitsy ny nofintsika? Hay ve elah mba mitovy amiko koa e! Za koa letsy tena nandritry ny zay ray volana izay a! Tena niasa saina foana ka! Tena marina e! Fa vao te koa aho vao tonga saina fa feo Bebe Rasoa le olona niteny tao anatin'ny nofy iny a! Raha ny hevitra an'lah ahoana ny tian'le nofy lazaina lty? Ary zao marina aho vao tonga saina lty a! Feo an'i Bebe Rasoa tokoa iny! Fa raha ny hevitra aloha dia aleo tsy miasa loha amin'izany fa ny nofy mba sendra mitovy angambany iny e! Tsika koa no miasa saina amin'izany eo! Sa ahoana? Za lesy nieritreritra hoe tena handeha hiverina any amin'i ramatoa iny dia hanontany hevitra an'le nofy a! Mino aho fa mety hainy lesy iny sady toa mba mahafantatra zavatra betsaka ihany ny fahitako azy mantsy. Eny marina le! Sady tena efa ela letsy ny tsy nihinana akoho gasy zay ka! Aiza ve ka henomy foana mba an! Aza mahalatsaka lesy fa resaka matotra anie izany e! Andao rahampitso tsika roalahy hiverina any. Raikitra izany e! Aleo tsy mitondra anazy roavavy tsika. Ie, zay mihitsy. Aleo aloha hiova trace fa mankaleo be ato ka. Ndehana fa aleo aho ety ihany letsy e! Mbola misy ravina iray tiako hatao andrana mantsy ity. Zay ary fa mazotoa lahy dia mahomby azy e! Sur lesy dada a! Aleo amin'izay izy roalahy saina manatanteraka ny asany fa tapitra androany ny iray volana nomeko azy. Aleo antsoina mandeha aty aloha. Fofo masina! Masina! Mila miaramila zao! Foha! Foha! Tongava! Tongava! Foha! Foha! Zay! Miaramila! Ndreto zahay tompoko! Tonga ny fotoana hangalantsika azy roa vavy ho namana. Miandry ny baikonao zahay tompoko! Ary toa tsy eny aminareo ny rojo fa natao aiza? Reto tompoko! Fa angaha moa tsy efa niteny aho hoe hanaovana foana ireny? Niteny tompoko. Ary mafy loha nareo roalahy an! Ho sazinareo roalahy dia mila mitady mason'olona roa samy hafa indray nareo. Tanterahana anie izany tompoko. Dia izao, mila tanterahana an'io ihany koa ny fangalana azy roa vavy ho miaramila namanareo fa misy ilana azy maika. Eny tompoko. Ary mandehana amin'izay. Mitia, Ahoana fa mba nankaiza ndraiky izy roalahy teo a? Fa angaha moa tsy lasa niditra any izy teo e? Avy naka antsy izy fa hoe haka kitay hono. Ka maninona ary reto entana reto no nakorotana toy izao e? Sa ndry no nanao an'ireo ky? Fa ahoana akia? Tsy izaho no nanao an'ireo ko. Fa nataon'izy roalahy inona koa ary reto no nikorontaniny tato e? Shh! Tena tsy azoko mihitsy koa hoe maninona ny entako no natao ohatr'izao. Aa, antanio fotsiny izy roalahy avy eo e. Ary sao mba nisy olona niditra akia tato? Tsy nisy afa-tsy izay ihany no tato ka. Ndry ilay tany amin'ny tompon-trano teo dia lasa nivoaka tany amin'ny WC aho. Dia nony niverina aho dia izao hitako izao. Izy roalahy koa tsy hitako hoe nankaiza tampoka teo. Dia aleo aloha izany andrasanako. Hita eo ny fahamarinany sy ny antony e. Fa mba henjana koa akia ny tantaran'ity Andranovato ity ka. Fa ahoana akia? Mba tantarao e. Tanàna nahafinaritra be hono ity taloha e. Fa nopotehan'izany rabazy lehiben'ny dahalo teto izany. Nopotehany ahoana akia? An, tantarao tsara hoe e. Toa hoe mpanao ody mahery hono izany ko. Dia tiany hanjakana daholo ity tanàn'Andranovato ity. Araka ny fitantarany dia hoe toerana anisan'ny nanana ny maha izy azy ity tanàna ity taloha. Ankehitriny ary toa mbola misy an'izany Rasoamavo izany mitahiry ody be ary tsy mety maty. Niorina tanteraka anie akia ny atidohako nihaino an'ilay hoe nesorin'ny tsirairay ny voamason'ireo olona izay tsy tiatiany tety e. Angaha akia? Dia aiza hono akia izany olona izany a? Toa mampatahotra ka. Raha ny fitantarany dia toa hoe any amin'ny lalana mandeha aty hono fa manjavona hono io trano misy azy io rehefa atoandro na koa hoe mipoitra raha sendra misy olona hoe misy ilavany azy e. Telina a! Fa nanina tampoka teo ndry e! Ary toa mena maso be. Andriamanitra ô! Inona no nahazo an'i Telina? Aleo mitady azy roalahy fa mitady anakenda ahy izy izany. Vonjeo! Loza! Tena saika maty aho marina raha tsy hitan'ilay tompon-trano saika haka ny angadiny nindram-tahiry tamin'ny maraina iny. Kay, tena marary ahy izany tendako izany. Marina raha mahavita miteny mihitsy. Nefa soa fa mbola afaka nanontany ny fika rehetra aho. Efa namahamahana ihany koa anie hoe tena hafahafa iny ramatoa be iny e. Bebe Rasoa. Hay kay iny ny Rasoamavo. Izy roa lahy no samborin'ny zandary fa tratra saika haka mason'olona hono. Hatramin'izao dia mbola tsy tompon'ny tenany zareo. I Telina indray fatoran'ny olona fa nivadika mena maso be sy matanjaka be. Tena saiky maty mihitsy aho fa nikenday mafy be. Izany raha tsy tena narary ka. Raha araka ny teny nataon'ny tompon-trano dia misy azo mety hanafahana azy telo ihany. Izany senasena izany hono ny anarany. Fa ny olana izao dia avy dia fantatr'ilay Rasoamavondoza iny hono raha mihevitra haka an'izany. Ishy, manana an'Andriamanitra aho e! Ary mahatoky Azy. Ary tsy ho fantatr'iny ramatoa be iny aho hoe hitady an'izany. Raha ny torolalana nataon-dramatoa tompon-trano dia toa hoe dimy kilaometatra miala eto vao misy an'izany. Ary kisendrasendra no ahitana azy. Ataon-dRasoamavo manjavona hono ny maso rehefa mandalo any. Aa, tsy miraharaha an'izany aho e! Tsy maintsy mandeha manavotra ny namako aho. Ary mivavaka aho vao miala eto. Hankiniko amin'Andriamanitra ny diako. Aleo aloha matoritory ihany maka aina dia rahampitso aho izany no mandeha. Efa ora maromaro izay no tokony ho avy ny miaramila nampanaoviko iraka. Mahagaga fa toa tena tsy hita ny miaramilako marina a! Mila mampiasa hery aho fa tena tsy mitombo izao zavatra izao a! Ao hoe mba jerena kely an'ity moara ity aloha. Foa! Foa! Masina osy! Masina osy! Asehoy ny miaramila! Asehoy ny miaramila! Foa! Foa! Ndreo fa mipoitra. Ary toa toa fatoran'olona ny miaramilako. Tena zandary mpisafo tany ireo. Ataoko malala ilay vakim-baratra ireto anio. Tsy maintsy avelan'ireto anio ihany ny miaramilako. Aa, handefa an'i Koto Faniraka hanavotra azy roalahy aloha. Masina ianao dadabazy, masina ianao. Andefao an'i Koto Faniraka hanavotra azy roalahy. Foa! Foa! Masina! Eka osy! Eka osy! Aleo alefako ity tadio be ity. Zay! Inona no nitondra azy roalahy aty? Ary aleo hanomana fanafody ho azy roalahy hanomezana hery azy. Lasa ihany aty. Tsy maintsy tongako any e. Ary tsy maintsy mahita aho. Hanavotra azy telo namako aho. Tsy avelako ho gejain'ny ody ratsin-dRasoamavo ny namako. Ho foanako anio daholo ny asan'ny fanahy ratsin'ny dadabazy sy ny taranany eto Andranovato. Ary aleo aho hivavaka. Andriamanitra ô, mangataka ny herinao aho mba entiko miady amin'ny ratsy. Ampio aho hiatrika ny zava-hisy any. Amen. Ary aleo mandeha malaky fa raha tratra maizina dia vao mainka mahery ny odiny. Sady tsy fantatreo akory ilay senasena. Ary ohatry ny ahoana tokoa moa ilay izy teo? Ah! Ahay moa mitovy amin'ity ravina entiko ity ny raviny. Lasa izao e! Hay kosa, tonga aty amin'ny enina kilometatra miala amin'ny tanàna aho izao. Efa tapitra nijerijereko avokoa ny karazana hazo maniry fa toa mbola tsy nahita ravinkazo mitovitovy amin'ity raviny ity mihitsy aho. Sa ve dia sanatria efa fantatr'ilay anti-tozy iny dia nataony maso be tsy mahita e? Aa, tsy mino an'izany aho. Aleo aloha mitady ihany. Oay ô! Io hazo be io mitovitovy amin'ity raviny ity ny raviny. Misaotra anao Andriamanitra fa tena izy io. Ary aleo tonga dia maka ary e! Reto efa maina ireto no esoriko. Zay! Ampy ireto e! Tonga dia nitady an'ilay tranon-dRasoamavo io ny sisa ary torana ao anatin'izany lakavy izany hono ity, araka ny torohevitra natoron'ilay lahy antitra havan'ny tompon-trano iny. Lasa izao. Izay vao tena hanomboka ny ady. Izay dia tonga aty izy roalahiko. Hay, tsy mahalala an-dRasoamavo zanak'i Dadabazy Masina indrindra aty angaha ireny zandary kely ireny e! Mbola vao tsisy dikany akory dia efa fanina. Ary aleo ampanaovina iraka ireto miaramila ireto fa efa avy omena hery ambonimbony kokoa. Miaramila! Mandrosoa eto alohako eto. Ndreto izahay tompoko. Eo, mandohalika. Haingana! Izay. Dia avereno izay teneniko. Vonona? Vonona tompoko. Ry Dadabazy mpanjakanay. Ry Dadabazy mpanjakanay. Ndreto ny miaramilanao fa mila hery. Ndreto ny miaramilanao fa mila hery. Masina ianao. Masina ianao. Manaiky anao Andranovato rehetra. Tongava manome hery. Ary misy olona mahita anie ny tranoko izany e! Mihetsika amin'ny moara. Manaiky anao Andranovato rehetra ka tongava manome hery. Mangina aloha. Mangina aloha. Marenina hoa fa tsy averina ny teniko. Tena sady manatona aty izy izany an! Mba iza koa ary izany sa miaramila vavy ve? Aleo andefasako tadio fa manelingelina. Njao fa mitabataba ao izany ilay vaviantitra iny. Sady toa misy olona itezerana anie ao izany raha ny fahenoako azy e. Tapitra androany ny andro iainanao sy hanjakazakanao hanaovanao ratsy amin'ity toerana izay nahafinaritra ny olona taloha ity. Oay! Ary inona izany rivotra mifofofofo be izany? Tena mahery be anie izy izany e! Ah! Tena rivotra nalefan'ilay ramatoa tsy fanina iny. Ary fantany anie izany hoe eto akaikin'ny tranony eto aho e! Tsy rarahako izany f'efa vonona koa ny aty rangaha. Andriamanitra miaraka amiko foana. Ary efa ity koa ny senasena hamotehako ny ody ratsiny. Hum, ary toa nanjavona tampoka ilay rivotra be teo. Aleo izany hiditra ao haingana ko. Toa nitsahatra sahady ilay tadio nefa tsy tonga any aty ilay olona. Aleo ireto miaramila ireto nasaina mijery an'izany dia asaina entiny aty e. Miaramila! Andehana sambory dia eto mankaty izany olona any ivelany any izany. Miteny anareo anie aho e! Ary toa tsy mamaly fa mivandravandra fotsiny. Loza fa malemy tampoka aho. Fa ahoana ary e? Mihakely ny heriko. Fa, fa misy inona ary? Tahaka ny hoe misy mitondra senasena izany. Mitady tsy tafatsangana intsony aho marina. Ahoana ary? Hay tena lakavy tokoa ity hevitra iray ity. Ary aiza ilay ramatoa tsy fanina iny? Ah, io kay. Tapitra hatreo ny fanjakazakanao amin'ity tanànan'Andranovato ity Rasoamavo ah! Eto am-pelatanako ny senasena ary Andriamanitra no mamehery ho ahy handreseko anao. Fa, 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 fa inona nataon'ikala tonaka ity aty amiko aty e? Inona nataon'ity ato? Mandehana mivoaka any fa sao latsahako ho varatra eo a! Eto miverina any iny senasena iny fa tsy ilaiko. Fa mba hahavita inona intsony iny e? Mijoro ary efa tsy vitanao intsony ko. Miteny ary ianao efa mila hiala hatramin'ny aina. Mitady ahy izany ndry ko! Inona ary tatazo e? Oay! Tena saika voan'ilay varatra kely aho marina. Aleo tonga dia ity afo mirehatra eto ity no anipazana an'ity senasena ity dia manetroka ato e. Tsy makaiza izany fa izany ary tatazo e! Tena nalefany ao anaty afo ilay senasena. Maty aho hodiko. Tsy misy azoko atao intsony. Tsy, tsy, tsy vary ikalatonako ity. Esory ity tao io. Mifoha e! Maty aho! Vonjeo e! Mifoha e! Mifoha e! Tena ho faty ato tsy marina. Miitatra be ny afo. Ah, aleo avotana ato ity e. Oay, izy roalahy kay ireto mijoro tsy mihetsika ireto fa mivandravandra fotsiny. Bilisy Tahiry ah! Bilisy Tahiry! Vonjeo re e! Tena tsy taitra mihitsy izy fa aleo tonga dia atositosika mivoaka ka. Tena mahita ry izany afo izany fa aleo izy roalahy ny atosika mafy be hivoaka. Maty e! Maty e! Maty ilay Rabebe marina. Mampalahelo ity izy kanefa tsy maintsy izao ny hifaran'ny mpanao ratsy e. Oay! Toa taitra Tahiry ary Billy izany sisa. Soa fa efa ato an'efitra nivantananay izy. Tahiry a! Tahiry! An! Faisintsika izany? Ary inona ity afo ity? Ah, taitra ihany ialahy marina. Ah, ary andao aloha hanavotra an'i Billy fa tavela ao izy e. Teny mbola tsy kely io trano lakavy io. An! Hay, tena efa mitady ho tonga ato an'efitra ato koa ilay afo. Haingana ary e. Inona no mampiomehy anareo e? Sa efa hivika? Tena lasa beau gosse loatra lesy elah. Efa tokony hampiaraka amin'ny sipa tambanivohitra mihitsy. Vita wa. Sady efa io ny natiora fa miverina tsikelikely. Eny wa ry tambanivohitra a! Ianao anie izany e! Tsy maharaka momba an'ilay hoe tambanivohitra ny tenanay an! Le tenin'i Billy tamintsika vao ndeha iny ne izany e! Hoe tsy maintsy mampiaraka ny anaty natiora izy. Kay tao anatin'ny afo no nampiaraka tamin'i Bebe Rasoamavo. Hay ve izany namay an'io vololahy io dia tsy mety mitsiry e! Eh! Manodiava anareo e! Eh! Tena saika novonoiny mihitsy izany izahay telodahy raha tsy nisy an-dry roa ity an! Misaotra akia an! Izany ka tena namana. Andriamanitra anie hamaly soa an-dry. Fa tena sahy tokoa aloha ianao ry Mety a! Vitanao irery ny ady tsy vitan'ny olona hatrizay. Reto kosa izany mandondoka be tsy sao mba hanitsaka mine amin'izany izay e! Fa tsisy isaorana izany fa Andriamanitra anie nanampy ahy e! Tsika mantsy e! Izy no nampisy an'ireny senasena ireny. Mandrava sarotra moa kay no ahafantaran'olona any amintsika azoko. Fa na zany aza humm tena natahotra ihany aho tamin'iny a! Za moa dia tena misaotra betsaka mihitsy e! Ny ahy tonga dia ataoko eto imason'i Telina sy Tahiry eto koa ity zavatra ity dia amin'izay mba romantika tsara. Io fa mivoaka ny surprise. Alefaso ary e! Mety ô, tiako ianao ary efa ela fa tsy sahako nolazaina. Billy? Tena tsaigny ange zany ry Mity e! Tena tiako ianao. Tahiry Stella a! Tena tiako Mity. Ka za koa anie tia an'lah fa. Shh! Tsy misy fa. Oeeeee! Mirary soa e! Mifankatiava tsara rankizy a! Hifankatia tokoa izahay roa. Oay! I Bebe Rasoa! Raitra indray ry Billy ity a! Senasena, tantara nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo hanome aina ny tantara. Tonona Caroline, Aina Cristal, Kela Maniefa. Niaraka tamin'i Tahiana Nantenaina ary Andry Tafita Michaël. Nandray feo mendrika fanomezana. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia ela.